Apiskina chani stiana ni tuka chanao manatitra ny arapandray tompo kilasy tompoko vavy dia manasanao ampanajana anaraka ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra amin'ny TV. Araka ny fepetra izany resin'ny fiandidiana ny tanàna n'Antananarivo renivohitra dia nahato aloha ireo tsena isan-kerinandro tsy nitsikaritra dia voamaraina dia samy tonga tetsy andravoahangy ireo mpivarotra sy ireo mpitandro filaminana androany ireo mpivarotra moa tonga namelatra ny trano vy fivarotany ireo mpitandro filaminana kosa tonga nandrava izany fanadidiana Norbert Rakotomalala. Mbola tonga ny varotra toy ny fanaony isaky ny alarbi ireo mpivarotra confection etsy andravoahangy. Efa voapetraka avokoa ny trano vy fivarotan'izy ireo ary efa nisy ny namelatra ny entany tamin'ity maraina ity. Fitsakilan'izay dia tonga ihany koa ny mpitandro ny filaminana sy ny mpiambina an-tsena eo anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra nandrava azy ireo. Lizinge raha etsy ana nandravango zany no fananao larbia dia ny teokaren'ny mpivarotra manerana amin'ny Madagasikara mihitsy mipotika amin'io satria ny antony mampotika azy dia zao ny confection gazy mivelona amin'tsiny eto andravanga na ny dego ianao na ny tuliary eto andravanga ny deparan'ny entana makany raha resaka varotra zany amin'ny resaka lamba ka io zany tsy tokony atao hoe maly tsisy fitenena dia tonga ny olona androany eto Antananarivo ivietsena tsisy tsena ivarotana dia zay hoana firen'ny olonreo ny hôtelin'ireo olonreo volanentin'ireo dia ohatra izay koa ilay mpivarotra ho an'ireo mpivarotra ireo dia efa tamin'ny efatra ora maraina izy ireo no tonga tetsy andravahiny kanefa tsy afaka nivarotra akory zay tompo tonga tety tamin'ny telo maraina dia rehefa tonga tety zay tamin'ny telo maraina dia efa voavelatra tsara ny entanay rehefa voavelatra tsara nefa ny entanay dia efa miparitaka efa varay zarazaraina avy eo nefa nisy tonga vany reny olona bebe sandy tsy fantatray reny tonga dia miteny orony angakaingana sady natositosy ny latabatray za mihitsy teo amin'ny entako na orony daholo ny teny ambony dia lafangano efa entany hoe entana isan-karazany zay zany mivarotra ety amin'nyzaitratsena ety andravoahangy tena mba mangataka famindrapo tompoko satria alarobia zay mivarotra mba mitady vola zay tsy mahazo fanampiana zany mihitsy fa mba mitady voladalàna zay dia hatramin'izao zay tsy mahazo an'izany dia mitady voladalàna nefa zay tompoka tsy avela mivarotra andro amin'ny firy marainy zay amin'ny efatra marainy zay tonga tya efa voaroaka hoe tsy mahazo mivarotra dia mba mangataka zay aloha zay mba hivarotra na dia hoe frey an-danana ody ary fa na ny frey an-danana ody ary tsy misy tsony dia tsy misy famindrapo mihitsy tompoko la izy ka mba asiovaolana ho anay mpivarotra tompoko manentana trano ireo mpivarotra isaky ny alakamisy etsy mahamasina ihany koa ny kommunina Antananarivo renivohitra sy ny etsy isotry amin'izay tsy fahazoana ny varotra izay tsy mangataka fanampiana izahay fa mangataka kosa fahazondalana hivarotra ary vonona amin'ny fanarahana ireo fepetra hoy ireo mpivarotra etsy amin'ny ROR andravoahangy Norbert Rakotomalala tranjy no mitatitra anao ny vaovao malalaka ny arabe tsy misy ny fitoanan'ny fiara toy ny fahita isaky ny alarbi eto amin'ny lalana ROR eto andravoahangy tsy afaka manoy ny asany ireo mpivarotra ireo mpivarotra legioma no nanamorona ny arabe tsy avela mivarotra nefa izay tapakandro isaka larobi ihany no mitady vola rehefa tsy avela mivarotra zay dia ny legioma no misolony toeranay le izy rehefa hoe epidomadera zany dia tokony tsy mahazo mivarotra daholo nefany zay aty amin'ny erahera tsy mahazo mivarotra fa ny ao anatiny mahazo mivarotra daholo sa ve la virus aty amin'ny arabe misy fa ao anatiny tsy misy dia ny angatahanay ampitondra fanjakana zany mba jerevo zay tsy mila fanampiana tompoko fa zay mivarotra ny tetavinay nona ny zanakay mba mila mitady vola mila olona firy mampiasainay ao anatin'ity zay re tsirairay avy raha manana mpanjaitra telo raha misy mpivarotra eninjato zay eto na valinjato dia kôtikôty io amin'izay hoe firy zany ny ankohonana velominay ny ankoatran'izay ny alohan'ny varotanay misy mpamilatra trano vy zay manana soloteny etokoa izy mbola velominay ihany koa miasa ao anatin'ny orinasa ivelomanay zany rehetrarehetra zany ka mba manao antsoavy re tompoko mba veloa zay hivarotra fa tapakandro adiny dimy isaka larobi ihany manomboka amin'ny efatra ka tamin'ny raika ambinifolo no angatahnay atreto aloha zany dia nisy ny filazany ny président de republika hoe mahazo miverina miasa daholo na mpiasa tena na ninona atramin'ny ray isan'andro sanandro izahay nefa
isaka larobiany no mivarotra eto atramo raika ambe folora atoandro. Voakasika ity tsy fahafaha ny mpivarotra manao ny asan'ny tiany ko ireo mpametaka sy mpandrava ny trano vy. Dia niangatahanay a mba hiverenan'ireo mpivarotra ireo satria izay za ireo zany mba clientnay a hitondranay vola mody any vady amanjanakay, ary zay maro be mpiandraikitra an'io trano vy eto. Fa tsy zareo miandraikitra an'io, mampetraka aminay ny trano vin-dareo a, dia velarinay a ny alina manontolo, dia tonga ry zareo dia vantana trano vy tonga dia voavelatra avy atrany. Dia niangatahanay mba hiverenany hebdomadairement ohatra an'le tamin'ny taloha ihany, fa izy a nyen'reto mpivarotra eto a tsy hoe mparivony andro izy dia mivarotra eto ka angage le lalana, fa juste tapakandro fotsiny zany ny ainanay miaraka amin'ireo. Dia le amin'iray a efa hoe adoptena le amin'iray, dia nanaiky daholo izy rehetrarehetra amin'iraika ambin'ny folo ry zareo, dia efa manorona makao anaty sobikany a gonany, dia amin'iray tanteraka efa tapitra madiodio ny anina. Dia izay ny mba angatahanay mafy tompoko mba hoentina ny fitondrana ambony any. Araka ny fanazavan'ireo mpivarotra trany dia miantso ny fanjakana izy ireo mba hijery vahaolana aingana amahana azy izao olana izao. Nareo teo aza moa ny fimenenondrany ireo mpivarotra dia nizotra tampilaminana tamin'ny ankabeany ny fandravana any tsena tetsy Andravoahangy. Ho kosa ny komisera Ostrom Wensa alehibe ny polisy munisipaly. Ny androandroany zany a dia anisany hoe tamin'ny efatra maraina moa nanomboka teny lasaka teny Andravoahangy, ary tsy ny polisy munisipala irery tonga teny an-toerana fa iarahana ihany koa ny direction des marchés sy ny tompona ndraiky ny tsena, ary ny polisy nationale troisième arrondissement, ny polisy nationale avec force d'intervention des polices, ary ireo rahalahy mitako izay a napody an'ireo olona izay efa nahazo filazana izy ireo tsy misy ny tsena isan-kerinandro, fa mbola tonga ihany izy ireo zany a ny antomaro samihafa dia voana izy ireo. Ary amin'izantsika amin'teny zao zany a dia efa voafeny any an-toerana raha nytenena marina, satria raha isaky ny alarobia dia tampony ny lalana iny tapaka tanteraka ankehitriny a misokatra soamantsara ny lalana eny Andravoahangy. Amin'izany ny lamina tsy dia misy olana ve ny tamin'ny fandaminana tamin'ireo mpivarotra zay mbola hoe tonga teny an-toerana ihany? Ny fimenomenomana tsy maintsy misy, kanefa ny antony ara-pahasalamana sy ny antony ara-pilaminana dia tsy maintsy tanterahana izay. Efa tonga teny an-toerana koa moa ny directeur du marché neto an'io commune urbaine izay nandamina n'ireo olo tsena ireo, fa ny asa misy tany filaminana tsy maintsy mametaka le ordre et sécurité izay. Fanapa-kevitra noraisy ny fitondram-panjakana ny fanafoanany ny tsena etsy Andravoahangy sy Mahamasina ry Sotry hoy Andriamatory Iza Randrinarisoa izay taleny tsena eto anivon'ny kommuna Antananarivo renivohitra, ary ho avy atranjy ny fanampanazavana. Ny fanambara moa zany tamin'ny fampalalam-baovao omaly a dia nahato aloha ny tsena isan-kerinandro na ataontsika hoe tsena ekotomatera mandra-pisiny ny lamina vaovao indray, satria lasa mampitangorona olona be loatra ary tafiditra ao anatin'le anatsahantsika le mesure raisina zany resaka barrièren'le sakaisty dia anajanona tanteraka aloha zany ny tsena rehetra. Hitantsika amin'izao fa mesurina ny tsena Andravoahangy a ny rapitra eny Mahamasina, Sabotsy a eny Isotry sy Ambohijatovo iny dia mahafaty daholo zany ny izay tsena isan-kerinandro zany. Fandaminana angamba aloha natao dia ny vahaolana moa zany ny andefana fitondram-panjakana hoe mijanona le resaka fivarotana isan-kerinandro a. Hatreto aloha zany dia miandra fandaminana avy amin'ny fitondram-panjakana, fa raha nitanivon'ny kommune Antananarivo zany dia izay ny fanapa-kevitra hoe naharato aloha ny tsena isan-kerinandro mesorina daholo amin'ny tsena isaky ny alarobia. Miarahantsika amin'izay koa zao fa ny RR moa zany filazaza mesorina ny ambiroampoin rehetra iny, zao koa zany tsika eto anatiny eto miala daholo aloha ny tsena fahafantarantsika ny tsena ny Andravoahangy. Anampitomboitany isan'ireo saka nataony mpitandro filaminana eto Antananarivo etsika izay tafiditra indrindra ao anatin'ny fiapetra fiarovana amin'ny fiparitahany valanaretina coronavirus. Raha ny zavantranga moa dia mipetraka hatranjy ny olana amin'izay fampiarana ny fiapetra izay. Fanadiadiana vola ravoavy.
Nidasika olana trandy ny fampiarana ny fepetra momba ny fivezivezena amin'ireo faritra ahitana ny tranga ny coronavirus raha ny hita teto Antananarivo dia nitombo ireo saka nataon'ny mpitandro filaminana indrindra aoriany amin'ny telora Tolakandro izay fepotoana ahafahan'ny taxi be mifamezivezy raha ny zava-nisy teny Ambojanahary nampimenomenona ny mpampiasa lalana ny sakana teo anoloan'ny tompon'ny zandarimariam-pirenena teny andrefana Ambojanahary izay Araky ny lehilahy hoe foana daholo ny autorisation ny mivoaka ny vilona ny foana izay avy ny asa manana taratasy fanamarinana hoe avy any ampiasa milaza fa mody any an-Tanjombato a tsy avela mandeha bisikileta rehetra nefa mandeha misy moto koa mandeha misy tômôbila tsotra koa mandeha tsy azonay zany inona zany ny tena atao aminay resaka medikala ve izay ho anazoanay manazova zay zao tsy manazova andeha eo tsy manazova zay aza maina aminay zoa mandeha tao tamin'ny nanomboka tamin'ny izay aloha natonga le tômôbila mandeha dia avy eo indray izy avy any an-Tanjombato dia najanona indray le barazy dia avy eo natomboka indray ny barazy androany fotsiny izany androany niteraka fitohanan'ny fiara lavabe ny fisian'ny sakana teto anoloan'ny tompon'ny zandarimariam-pirenena atao rin'ny fifamaliana haritra fotoana maro vao nisokafana ny sakana raha tsy ivina ny fanazavana no entiny ministry ny atitany omaly mitoty ny isan'andro ny fivezivezena ao anatin'ireo faritra efatra analamaga tsinanana matsiatra ambony ary aloatra mangoro misy ny ka kontakta tsy azo atao intsony kosa na manomboka amin'ny 20 meteo ny mivoaka sy miditra amin'ireo faritra efatra ireo mba hahafahana mifehy ny fiparitahany ivalana aretina COVID-19 ireo fiara-pitatitr'entana mitondra marary ary mitondra razana ihany sisa no afaka mivezivezy mivoaka ny faritra efatra misy ny coronavirus Pour vos travaux à risque, éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Mizatra amin'ny tsara ho fantatra amin'ireo vaovao misongadina avy eto an-toerana indrindra moa izany fa eo amin'ny lafiky trangam-piarahamonina ary avy hatrany andindy Omaly tokony tamin'ny valora sy fefany alina no navotsitra ireo mpakankeriny I Anil Karim izay teratany karana tompon'ny fivarotam-panafody Sofazu izay nisy nankankeriny teny Ambohibehilavy ny 7 aprily lasa teo 6 andro teo ny mpilatananireo olon-dratsy Anil Karim izao navotsitra izao ka tapaverina soamantsara eo anivon'ny fianakaviany mitoetra ny fanadihadiana ataon'ny zandarimariam-pirenena izay efa nilaza fa anohitra amin'ny farany asa fikarohana sy famotorana amongoran'ireo olon-dratsy Tambazotra mpanao fanafehana iray ndravanjandary ao amin'ny tompoparitra Ambohimangarova ny farany herinandro teo raha ny vaovaovao iray dia 5 lahy no voasambotra tamin'izany tao amin'ny tsena ny talatany volonondry mbola teo ampiketrehana asa ratsy mihitsy izy ireo no sarona marina fa nisan'ireo mampikaikaiky ireo mponiny ny talatany volonondry sy ny manodidina ireto olon-dratsy ireto izay nalaza tamin'ny vonolona sy ny fanafihana mitam-piadiny Jiolahy misy sivy notra tehaky ny miaramila avy eo amin'ny 2RG toa masina ny aliny folome ifony 20 lasa teo sarina teny amin'izy ireo ny entana sy vola izay avy nangalarany tao amin'ny vokitany tsara kifafa raha ny vaovaovao iray efa eo ampilatana ny zandarimariam-pirenena andraraha amin'izao fotoana izao marina fanadritry ny fisafoana ho fampanajana ny fepetra sy fafana amin'ny famezivezy amin'ny alina amin'ny sivy ora alina ka hatramin'ny 5 maraina no nahatra tsara n'ireo olon-dratsy ireo Marina moa fa raha ny vaovao izay nampitain'ny zandarimariam-pirenena io arivo io dia fantatra fa maty voatifitry ny bala ny maraina teo tetsy analamahintsy alama izay voalaza fa adidonikotrika ny fakanan-keriny ny Anil Karim tamin'ny 7 ny volana aprily lasa teo raha ny fantatra moa dia raikitra ny fifampitifirina tetsy analamahintsy tetsy a vo tamin'ny tongany lama ka nentina tany amin'ny hôpitaly saingy tsy tana intsony ny ainy no ny tonga teny satria mahabe loatra ny rahavery tamin'ny teo ihany koa dia nitana teny amin'ny toerana izay voalaza fa nitazomana ny Anil Karim ny mpitandro filaminana tratran'izy ireo tao amin'izany trano izany ny zandry ny lama raikitra ihany koa ny fifampitifirana tamin'izany ary dia lavo ny bala ihany koa ny zandry ny lama izay raha ny fantatra ihany koa dia efa tafaverina ny ampandy tamin'ireo vola izay nangatana
tany ireo pakakeriny ho famitsorana ny anil Karim. Izay no mahakasika an'iny fa hivadika lafimavao hafa kosa indray isika. Tafakatra 20 sy 200 nisan'ireo voatily ary voamarina fa mitondra ny tsimokaretina COVID-19 teto Madagasikara nanomboka tamin'ny 5 ny volana marsa lasa teo. Raha nitatitra izay nataony profesora Antavolotina Androany dia nisan'ny tranga vaovao misa 20 ka ny 15 amin'ireo dia tany Toamasina, ny 3 kosa tany Moramanga ary ny 2 teto Antananarivo ary hoavitrany andindindy. Tangana coronavirus 20 vaovao indray no voarakitra ao Malta amin'ny Valmaraina ka hatramin'ny 6 hariva ary ny fanambarana nataon'ny profesora Antavolotina Androany. 15 amin'ireo tany Toamasina avokoa, 3 tany Moramanga ary 2 teto Antananarivo. 20 no isan'ny tranga vaovao, tsy misy ny olona sitrana vaovao fa mijanona 7% ary 5% ireo mbola manaraka fitsaboana. Tany Toamasina no tena nahitana betsaka indrindra tao anatin'ny herinandro izao raha nambaran'ny profesora Antavolotina. 15 amin'izy ireo dia avy any Toamasina avokoa. Ny anankitelo tany Moramanga ary ny anankiroa dia hita teto Antananarivo. Ireo 15 tranga vaovao tany Toamasina izany dia misy lehilahy 6 ary vehivavy anankisivy. Toy izao ny taonan'izy ireo, ny 5 dia lehilahy 50 taona, vehivavy 20 taona, lehilahy 25 taona, vehivavy 25 taona ary lehilahy 50 taona. Izay zany 5. Ny 5 manaraka indray dia nahitana vehivavy 7 taona, lehilahy 6 taona, lehilahy 3 taona, vehivavy 3 taona ary vehivavy ihany koa ny 8 taona. Ny 5 izany mahafeny 15 ireo tranga vaovao hita tany Toamasina dia lehilahy 3 taona, vehivavy 3 taona, vehivavy ihany koa 7 taona ary lehilahy 8 taona sy vehivavy 2 taona. Entanina hatrany rehetra na jereo fepetra fiarovana amin'ny fianaky ny valana retina coronavirus. Mampametra-pantaniana ny azava mitranga etsy amin'ny hôpitaly Agera nanomboka ny alatsainy lasa teo dia fantatra fa nakatona ny sampandraraha izay mitsabo ny aretina homa miadana natokamonina ihany koa ireo mpitsabo sy mpiasa ary marary atao amin'nyity sampandraraha ity. Alova Ramanatsoa sy Jacqueline Rakotomanana no mitatitra anao ny vaovao. Voaterina tokamonina avokoa ny mpitsabo, ny mpiasa ary ny marary rehetra atao amin'ny sampandraraha mpitsabo ny aretina homa miadana na ny servisy onkolozia etsy amin'ny hôpitaly Agera nanomboka ny alatsinainy teo. Etsy andanin'izany dia nakatona ihany koa ity sampandraraha ity ary nato ny asa fitsaboana. Araka ny vaovao nangonina dia nisy narary avy any Toamasina izay voalaza fa voan'ny homa miadana nampidirina tao amin'io ho sampandraraha io ny alaka misy herin'ny lasa teo. Taorian'izay dia fantatra fa nanaovana fitoliana io marary io saingy ny ampitso dia namony ainy. Iraka avy any ivelany nanao an'ireny aron'akanjo manokana ireny kosa no nanatanteraka ny fitiliana azy ary nakasela. Noho ny fisiny ahiahy amin'izao fiparitahan'ny coronavirus izao dia tsy maintsy nyraisina araka izany ny fepetra rehetra ary nakato ny tisampandraraha ity, sady tsy nandray marary no tsy nanao asa-pitsaboana mihitsy araka izany ny servisy onkolozia. Araka ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny talehan'ny Agera ny professeur Olivier Rakoto Alson nefa dia manomboka rahapitsolaka misy dia hiverina amin'ny avokoa ny asa rehetra ao anivon'ny sampandraraha onkolozia. Misy olana kosa ny fitsinjarana ny tosika fameno ao amin'ny fokontany ankorondrano Andranomahery. Naneho ny tsy hafaliany vokatra izany sy ireo renim-pianakaviana ao an-toerana izay tokony hisitraka izany nefa dia mahatsiaro tena ho voarirarira ihany ao anatiny ny fandaminana ny fizarana an'izay fanampiana izay andoharana avy hatrany ny fitarainan'izy ireo. Zay zany efa le nanaina sary dia efa le hoe dia nefa izay tsy tao anaty lisitra tamin'ny maly fa voaka maly le lisitra dia izao zao izay lasa mivezivezy be dia tsy hainay hoe inona ny tokony ataonay dia zanytandefakabelany le mpitoranay ka zay zany mba mampiampitan'ny filom-pirenena zany izay hoe ahoana izany tokony misy anay fa zay zao verikarano tena mijaly be zay satria izay zao tsy afaka miasa, tsy afaka vatra, tsy afaka manao nininona dia ohatra ho eo amin'izay mihitsy izay zay zany vesivesy be ahoana marina izany ny tokony andraisanay an'la vola ahoana ny tera marina amin'la izy sy tahetapoko
amle mumba fisoratranarana tany ery amin'ny gimnazy ny akory ndranana ndramahery dia ny fo zahay amin'ny roa maraina mihitsy zahay miala ao an-trano tonga zahay amin'ny roa sasany tonga eo amin'ny gimnazy kanefa zahay voalohany raisitra lira raisina lista anarana voalohany a anefa rehefa nyjerenay le fisy dia nenay indray ny stao dia zaho indray zaho zahay anyteneny président foko tany hoe mandehananareo mandehany lehibe saretsy any amin'ny inona moa izy teo any amin'ny trampokon'olona dia rehefa tonga tao zahay a dia niteny le délégué tao hoe mila esikesika ozy ny président anareo ozy le délégué tokony andray andraikitra ozy izy dia leo ozy ozynareo tenenina rapiso ozynareo makaty fa vomerinareo koa ozy ilaina nefa présidentnay mosy tao vomerinay tao dia nody zahay zay todia nefa zao zahay a nanohoanynjanakay zanako zao zao a anaky enina dia namelomako an'la zanako sisa nyjavatra te anaty trano ray alana midy amidy daholo nefa sisonyzao nitavandray nefa zay mba manantena n'la vola ra esy hoe mba hihinanareo taranako anaky eninareo zay zaho valo mianaka anatin'ny trano nefa mbola miampy an'la fiona agnaty trano nefa zay fa mba manaraka an'la torohevitra ny président rasoe Vita sonini maraina teo ny fifandarahana fiaramiasa teo amin'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny fondation Axian momba ny fanatsarana ny fitantanana sy ny fanavaozana ny tompo fandraisan'ireo tsy manankelofana etsy Anosy zato ity tompo ity izay mandray ireo olona teny an-dalambe ka misahana ny momba azy ireo Misy valo amby dimampolo sy roanjato ireo tsy manankelofana raisin-tanana eny amin'ny tobenosy zato nanomboka ny nisiny amin'ny ara-pahasalamana teto amintsika fepetra noraisiny teo anivo ny kommune Antananarivo renivohitra entina hiarovan'ireo olona niaina teny an-dalambe amin'ny valanaretina koronavirus hiantohana sakafo fitsaboana ireto tsy manankelofana ireto centre takeo amin'ny zato nefa efa misy ny sans-abri amin'izao fotoana izao le ho réhabilité izy io a mba ahafahana mandray olona nao hihinan'izao krizina covid-19 izao ary tanjona izany dia ny ampiantrano sy ame sakafo avy indrindra indrindra amin'ny fampiofanana andreo olona sans-abri izay raisina ho centre amin'izao ary fahana mamerina andrareo eny amin'ny fiarahamonina izany rehefa tapitra la telo volana eo andalovanaeo amin'ny centre io Anisa roa moa ireo tompo nametrahana ireo tsy manankelofana ireo teto Antananarivo renivohitra dia niteny Anosy zato sy ny EPP Nansana izay nafindra ny isotry ny fondation action dia mandray an-tanana ny amin'ny réhabilitation mandray an-tanana réhabilitation sy ny fonctionnement ny centre io dia misy ihany koa izany ny mpiasan'ny commune izay mandray an-tanana andreo olona ampitrany centre io tanjona ao anatin'izao fandraisana tanana izao ny hiaro an'ireo tsy manankelofana amin'ny aretina fa ny anoanana azy ireo ihany koa hiverenana indray eo anivon'ny fiarahamonina telo volana moa no fepetra hipetrahan'ireo olona amin'ny toby ka tanjona lehibe araka izany ny tsy hiverenany eny an-dalambe intsony Izay no mahakasika an'iny fa hivadika lafo mavoafa kosa indray isika izay mahakasika lafo ny politika ihany ao anatin'ity hiady amin'ny coronavirus ity metoy ny fivoriana ara-potoanan'ny antenera ho an'ny antenerampirenena manokana dia nisy ny fionana tamin'ny minitra vitsivitsy omaly anisan'ny ompana ny fifampidiniana tao anatin'izany ny fitantanan'ireo fanomezana ho fiatrehana ny fepetra fioboana vokatry ny fiparitahan'ny coronavirus eto Madagasikara Vola ravoavy asetsiry rakotarson Nanome sosikevitra maro entina antsiana ny fomba fitantanana ny fanampiana omen'ny fanjakana amin'izao amena ara-pahasalamana noho ny fisian'ny coronavirus izao ny depute tao anatin'ny fionana tamin'ny ministry ny adytany ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ary ny ministry ny fitanterana omaly teny amin'ny CCI vato nandritra io fionana nyresana momba ny fitantanana ny coronavirus io noho nylazan'ireo depute fa tsy tonga eny amin'ny vahoaka mily izany matetika ny fanampiana voaresaka tamin'ny fionana ihany koa mikasika ny anjara asan'ny solombavam vahoaka manoloana ny ady amin'ny fiparitahan'ny coronavirus nanome fanazavana mikasika ny fitantanana sy ny olana mitranga ary ireo fipetra noraisin'ny fanjakana mba tsy hampianaka ny arietiny ireo minisitra nandritra ny anjara fitenenan'izy ireo avy nivoatra tao anatin'izany ny tokony ho fiaramiasa ny governemanta sy ny solombavam-bahoaka amin'ny alalan'ny fanentanana ny vahoaka satria ny solombavam-bahoaka tokoa no akaiky kokoa ny vahoaka tafiditra anatin'izany fanentanana zany ny fampahafantarana ny aretina sy ny vokadratsy aterak'izany ary toekarena sy
ara-tsosialy. Nandritry ny fivoriany antenimiera-pirenena ho malimaraina teny amin'ny CCI Vato no nandaniany depute ny volavolan-dalàna laharana aotra folo bara sivy ambin'ny folo sivy arivo tamin'ny valo ambin'ny folo novambra sivy ambin'ny folo sivy arivo mikasika ny famokarana ara-biôlôjika eto Madagasikara. Ity lalàna ity izay natao noho ny fatsapana fa mbola marefo ny seham-piariana misana ny fambolena sy ny fiompiana raha ny fanazavana no entiny ministry ny fambolena sy ny fiompiana Andriamatoa Ranarivo Lucien dia maro ny tombontsoa azontsika malagasy amin'ny fandaniany io lalàna momba ny famokarana biôlôjika io anisan'izany ny fampirisihany ireo tantsaha hiditra amin'ny sehatra matianina eo ihany koa ny fanatsarana ny kalitaon'ny vokatra sy ny vidiny ny fiarovana ny tontolo iainana. Hita ao anatin'io lalàna io ny famaritana ny atao hoe fambolena biôlôjika, ny fampiasan'izany, ny toerana afahana manao izany, ny fahefa-panjakana miandraikitra ary ny sazo an'ireo tsy manaraka ny fenitra. Eo ihany koa ny fanaganana ny komity mamaritra ny fambolena sy ny vokatra ara-biôlôjika. Ny tondra ny fomba fijeriny amin'ny fomba izay entina manarina ny toekarena malagasy teny anivon'ny antenimierandolona kosa androandro pahay toekarena mivontrona ao anatin'ny cercle de réflexion des économistes de Madagascar na ny CREM fifanakalozan-kevitra izay tafiditra indrindra ao anatin'ny amena ara-pahasalamana maneran-tany izay mipaka aty Madagasikara ihany koa. Marc Antoine. Maika ny fanohanana ny sehatra tsy miankina hoy ireo pahitokarena mivondrona ao amin'ny CREM saingy mila atao matanjaka ihany koa ny fanaramaso atao amin'ny fanjakana amin'ireo izay tokony hisitraka izany fanohanana izany. Ny famoronana volana ny création monétaire hoy izy ireo no hahafahana manarina amin'ny fomba maharitra izany toekarena malagasy izany. Mamaika dia hoe ahoana ny afantsika ny hetsika sahirana izao ny mpandraharaha ny afahana ny hetsika dia ny vola tsy misy vola zany aiza zany ny ahitana vola raha meno vaovao maneran-tany tsika dia tsy misy ny firenena matanjaka na dia iray aza ny teny hoe aiza no ahitantsika vola fa ny resaka dia hoe ahoana no amorona antsika vola ahafahantsika mitondra ny relance économique ny teny français tsika dia hoe on ne cherche pas des fonds pour la relance économique mais on prend des fonds pour la relance économique zany zavatra zany zany no tokony ho toetsaintsika koa eto Madagasikara ka dia ny sosikevitra goavana izay napetraky ny pahitoekarena zany nany CREM dia ny fohezaka mihina aloha dia ny fampiasantsika ny banky centrale sy ny trésor publik hiara-iasa akaiky amin'ny fanarenana fohezaka ao anatin'ny maika indrindra zany a ny secteur privé antsika sy ny seham-piariana maro isan-karazany amin'ny ilay ataona hoe canaux de transmission maro isan-karazany zany izay azo ampiasaina raha manome antsika moa ireo mpiaramombina antoko amintsika ara-basoa ara-batsara fa araky ny voalaza teo ny inisiativa dia tokony arati amintsika mikasika ny relance économika indray dia ny hoe mety foezaka io na indrindrandrindra ivoezaka ihany koa dia ny lazy zay hoe tokony tsika manangana an'izay hoe fond souverain zay a mety hoe banque de développement ve ny anaran'le izy na zay tenenitsika izy tsy maninona fa ny hoe ahoana ny afantsika malagasy manana banky mindram-bola ny mpandraharaha tsy averina ao anatin'ny heritaona na roa taona na telo taona ny fiandramam-bola fa afaka telopolo taona na dimampolo taona izany no fanao ny firenena matanjaka rehetra natao hoe banky d'investissement ary tsy misy afa-tsy ny fanjakana ihany no manome antoka ny fanerenana an'izany vola zany na hoe garantira an'izany fanerenana an'izany. Tsy hijanona eo ihany nefa ny fakakevitra ataon'ny antenimierandolona raha ny fanazavan'ny filohany tsy Andriamatoa Rivorakoto vao senatera vaiadihevitra rehefa sianolo-kevitra amin'ny fitondram-panjakana ny gouvernement satria izay ny na senatera ary tsy hoe mahitoekarena daho misy tera aho misy mpandraharaha ao a sady mifampiro zay mihitsy zany mahatonga ale misy sehatra ara-politika ara-tsosialy a ekonomika misolotena atao amin'ny sena fa tsy laza mihitsy zay hoe ainy vola rehetra zany ka zay no mahatonga anay hoe CREM sy ny hafa dia raisina tanandoa mba atonga anay raha fa mba mifampiresaka mba manana hevitra avy any aman'olona satria zay ny tamarana tsy ivina fa mbola misy raha teo ny fiona ny antenimierandolona amin'ireo mpikambany eo anivon'ny gouvernementa manoloana ity fanarenana ny toekarena malagasy ity manoloana ny krizy ara-pahasalamana maneran-tany vokatry ny coronavirus.
Nitondra ny evidence mikasika ny fepetra fanarenana ara-tsosialy sy ara-toekarena aorian'ny ny coronavirus ihany koa ny filohan'ny syndikan'ny mpanjifa RNDC. Ilaina ho izy ny fametrahana miaraka paikada nasionaly mikasika izany fanarenana izany. Avola ravoavy Sitsiry Rakotoarson. Ny endrantra any amin'ny 100% ny vola miditra ary ny fahefamividin'ireo mpanjifa amin'izao vanim-potoana isiny ny amehana ara-pahasalamana noho ny coronavirus izao hoy Rabetsara Lita filohan'ny syndika mpanjifa RNDC. Nambaran'ity solotenan'ny mpanjifa ity fa na dia efa nisy aza ny fepetra ara-tsosialy sy ara-toekarena efa napetraka ny filoham-pirenena, ilaina ny fametrahana miaraka paikady nasionaly entina hanarenana ny toekarena sy ny sosialim-bahoaka ao aoriana ny coronavirus. Ny amin'izao aloha dia somary sarotra ny fiainan'ny mpanjifa satria ny fahefamividy mihitsy ny midina ambany dia ambany azony tsy manana fidiram-bola ny ankamaroan'ny malagasy satria fantatsika fa any amin'ny secteur informel ny 80% ny mpandraharaha eto malagasy, na mpandraharaha lehibe zany a na mpandraharaha kely. Noho izany a sahirana amin'izao a ny fitadiavana fampidiram-bola any an-tokantrano. Miaro ny zon'ny mpanjifa zany dia miaro ny fahefamividin'ny olona, ka rehefa latsaka ambany any fahefamividy dia miaro an'izay any mpiaro ny zon'ny mpanjifa. Zao koa misy ny zavatra mandalo etsy sy eroa amin'ny fanomezana atao ny fanjakana. Ny mpanjifa tena sahirana lasa tsy mahazo an'izay a, fa ny mpanjifa mahay miresaka amin'ny fokontany sy mahay miresaka amin'ny fidy a ny mahazo an'izay zavatra izay. Dia lasa misy lonolony anatin'ny fiarahamonina any amin'ny samy mpanjifa hoe fa hoana ianao nahazo an'ity, hoana izay tsy nahazo an'ity. Tena olana angezabe zany dia ity hoe io volan'ny fidy io tompoko dia volan'ny banky mondiala samborona, dia ho alohany tsirairay avy io a tsy akanavaka fa tsy hoe izay ny sitraka azy fotsiny ny andoha azy raha mpitsafakapitso, fa na ny sitraka ianao a na tsy ny sitraka dia mandohan'io, ka tokony andeha amin'ny tokony ho izy ny fitsinjaran'io mba nana ny mpanjifa tsirairay avy fa efa mividy eto amin'ny firenena. Tokony efa mametraka stratégie ny fanjakana après ny crise sanitaire ity. Zay zany zavatra tokony efa ho apetraka amin'izao. Azadiny fa ny mpanofatrano ny ankamaroan'olona mipetraka eto Antananarivo dia tsy manana trano fa mpanofatrano daholy a, efa tokony hetreti ny fanjakana hoe inona ny fiatraikan'izay a any amin'ny tompontrano sy ny mpanofatrano amin'izao a, satria misy tsy afaka manofatrano intsony. Ny naka vola any amin'ny banky efa nanao ny tady fomba moa ny fanjakana hoe alefana ny fandoavana vola any amin'ny banky sy any amin'ireny microfinance ireny, fa mbola BDB a no tratra an'izay a hoe tsy tia lala an'izay a ny banky sasany a sy ny microfinance sasany fa mbola mitaky vola foana. Na eo JIRAMA koa aza mbola misy koa zany any amin'ny faritany any zay menomenona ny olona hoe efa nanome an'izay fanamorana ny fandoavana ny vidiny jiro sy rano izay koa ny président république, nefa mbola misy koa manao an'izay a any amin'ny sisiny any. Ka izay no tiako tenenina hoe ny baiko homeno mpitondra fanjakana ary amin'ireny vola izay tokony anampihanany mpiraitandrazana ireny a tokony andeha amin'ny tokony izy mba hafananany ireny a ialany ireny amin'ny tena fahasahiranany, fa tena tsinjovy ny tena sahirana amin'izao ary ny manana zavatra tsy maintsy aloha isam-bolana ao ny hofatrano, ao ny jiro a, ao ny écolage, ao ny mpampianatra izay metehitra amin'ny écolage ny mpianatra, na ny indrindra aza na ny pastera zay metehitra mirakitra, satria tsy afaka mivavaka mampiangona olona mihoatra ny 50 amin'izao a, ka tokony sametretina daholo momba zay satria misimisy ihany vola azo fanampiana avy any ivelany zay. Nylaza ny filohan'ny RNDC fa ny hery velona eto amin'ny firenena ny tokony akakevitra momba ny drafitra nasionaly ho fanarenana ny toekarena sy ny sosialy ao aorianan'izay coronavirus izay, ary ny RNDC dia vonona androso sosokevitra ao anatin'izany. Nazavany atenin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra ny fivaniana tamin'ny fahitalavitra France 24 sy RFI ny alatsinainy teo fa takian'i Madagasikara ny famerenana tsy misy fepetra ireo nosy manodidina. Fantatra nefa amin'izao fotoana izao fa mieritreritra ny anova ny satany nosy sambatra ila France. Vola ravoavy Sitsiry Rakotoarson. Ny governementa frantsay dia mieritreritra ny anovany satany nosy sambatra na Île Glorieuse izay 200 km miala amin'ny Cap d'Ambre. Nanomboka ny alatsinainy 13/11 teo ny ministera frantsay misahana ny tontolo iainana dia manatontosa fakakevitra ho an'ny rehetra momba ny volavolana didim-panjakana ametrahana ny nosy sambatra ho faritra ny Masina Rovana, fakakevitra izay hitohitra amin'ny voalohan'ny volana jona. Raha tsy heviny nandritra ny tava tamin'ireo mpanao gazety frantsay ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina dia nanamafy ny fitakiana famerenana tanteraka ny nosy manodidina amin'ny la Frantsa. Notre souhait était effectivement de trouver une solution pour la restitution de ces îles
à Madagascar. Mais et la deuxième réunion de la commission mixte était prévue fin mars, mais elle a été ajournée à cause du coronavirus. Mais j'ai la foi et j'ai confiance dans notre capacité à trouver une solution rapide qui satisfera notre demande de restitution. Plutôt la restitution ou plutôt un accord de cogestion avec la France, en quelques secondes. Nous, on a réclamé la souveraineté de ces îles et on parle de restitution. Raha tsehivina ny fekevitra nivoaka tamin'ny dinika misy vato ny taona 1970 dia manamafy ny famerenana ny nosy manodidina izay any Madagasikara tanteraka no hisy tafiditra amin'ny faritra ny masitsika ny nosy efatra Glorieuse na nos sambat, Juan de Novana nos kel, Europa na nosi bedimak, Ebasas da India, Ana nos siampela de onatini, Aronza tumels, Analatsakni, Ruombropul, Sitem zat kilometer, Tamiala, Nisistani, Madagascar. Anitondra ny heviny ihany koa mikasika ny famolavolana didim-panjakana ho fametrahana ho faridrany masina rovana ny nosambatra ny paille de carena Radanoara Julien ho azy dia fiantsiana tsotra izao izany tetika asan'ny la Frantsa izany volana voavy sy tsiry rakotoarson Fiantsiana ny Madagasikara no ataon'ny la Frantsa araka ny hevitry profesora Radanoara Julien manoloana ny famolavolana didim-panjakana momba ny fametrahana ho faridrany masina rovana ny nosambatra iverin'ity pahay fifandraisana iraisam-pirenena ity fa fotoana izao hitondrany Madagasikara valikavatra ara-diplomatika ary anamafisana ny firaisankina malagasy iraisam-pirenena amin'ny fitakiana ny nosy manodidina reny ny fanontaniana napetraka ry zalahy ireny tsy innocente reny fa zavatra efa voakalkule daholo zany le zavatra rehetray ary de voatenytsika hoe restitution zao de tonga de ino apetraka aina zany ty zavatra ty zay zany le izy de aorinytsika mba rampelena koa zany ny ambasaderantsika any frantsa raha ohatra ka efa mitohitoy ihany ny resaka de rehefa any afara moa mifaratra amin'ny rupture diplomatique ke zany fa zao de efa mieritreritra koa ny hoe voaina diversifiena ny relation fandraisana ara-barotra ara-toekarena ara-politika sy diplomatika manerantany de lelina zaiky teo le hoe eora sy ny karazana izy zany mba sy hananan'ny frantsay même izy amin'ny Madagasikara satria aza donoina fa frantsay hoa dia premier fournisseur européen fa tsy mondial amin'ny Madagasikara raha idiny daholo ny robinet sahirantsika de zay hoe deny zao de efa diversifio ary keo zao de efa manao recrutement amin'ny force navale amin'ny effectif atsika zay hiaro an'ireo loso ireo lefa aoriana ka aro somatsara ireo satria tsy ampy de tsy ampy anisan'ny effectif amin'ny force navale eto amintsika Nosoritan'ny profesora Radanoara Julien fa ilaina ny anamafisan'ny Madagasikara ny fitakinan'ny nosy manodidina amin'izao vanim-potoana nahitany Madagasikara ny tambavy COVID organique izao izay vaaolana entina hiadiana amin'ny coronavirus hitany manam-pahaizana malagasy ary efa paritaka amin'ireo firenena maro. Azo atao mihitsy zay mihitsy le diplomasia atao zay sady manaparitaka ianao a diplomasia d'exportation an'le fanafodintsika sy ny vokatra eto Madagasikara no koa le diplomasia tena politika fotsiny zao a amin'le hoe amin'ny amerena ny frantsay a nreto nosy reto satria sika na eo amin'ny lafi ny lalàna na eo lafi ny politika dia manana atobe tsika raha ohatra itsika mantsandraka zany rehetra tokony tsy hoaritsika izao satria ararotina zay le hoe opportunité azo arotina zao le fanekenin'ny afrikanina atsika na de tsy izy rehetrarehetra ara fa efa maromaro manohana atsika na de tamin'ny fanafody azy a de afangaro zay ampifandrindrany zay anakoro zay hoe diplomasia ho an'ny nosy malagasy a sy ho an'ny reto le organix reto raha vitatsika zany a mieritreritra la frantsa ohatra nataon'ny rwanda paul kagame ke tonga de nitapahany relation diplomatique avec la france de tonga de frantsay nta teoriana nandady zay ko moa diplomasia satria ilainy ko a mifisin'ny rwanda satria rwanda koa efa memafy a ao ty afrika tokony hoe atoko ny fandraisantsika anjara ao amin'ny commission de relation india satria frantsay ny tena mibaikeo mantsy mandalo kion-dalana lehibe i Madagasikara amin'izao fotoana izao hoy ny profesora Radanoara Julien ary ilaina ny fametrahany Madagasikara pakiady ara-diplomatika matotra ahafahana maky eo ampilantanan'ila frantsa ny nosy efatra glorieuse na nosy sambatra Juan de Novana nosy kely
Eropana no Svedimaky ary basasda Indiana no Siampela enimpolo taona atiorin ny fahaleovanteny. Any Madagasikara kosa ny nosy eparsa hoy Maître Willy Razavinjatovo ka ilaina hoy izy ny fifanomezan-tanana sy ny fifanoana ny Malagasy amin'ny tolona ho famerenan'ireo nosy ireo ho an'ny Madagasikara. Fanampanazavana avetrany. N'iza n'iza Malagasy mahatsaro tena tia ny tanindrazany sy mahatsiary fa hoe manana taranaka sy mbola mieritreritra ny taranany dia tsy maintsy mieritreritra hoe ils epars. Dikan'izay zany tsy maintsy mifanohana fanometanana ny Malagasy na dia mbola tsy atao a tsy azo atao fanometanana amin'izao fotoana izao ny fanohana zany dia miaraka amin'ny tolona satria izay moa naveriko zany sy teniko taminareo teo fa hoe tamin'ny 72 anie dia fa nytolona ny olona raha nytolona ireo olonareo tamin'izay fotoana izay araky nyteniny mpanao gazety androany dia ny hoe raha ohatra ka hatramin'izao zany raha mba nisy fotoana na nomezana nyraikitra fahefana ny mpitolona rehetrarehetra samy 62 zany fa tateriny sy mpitolona foana reny olona reny hoe tena mitondra ny tatsy firenena manatanteraka zavatra hoe tediaviny tokony tafavoaka isika raha tamin'ny 62 zany le mpitolona teo reny namena fahefana tamin'izany fotoana zany a tonga tamin'ny 79 dia nisy fitakina tany amin'ny ONU a dia namena ONU hoe any Malagasy ny ilzeparitra fa tsy aniza tsy aniza ka raha tamin'izay zany ny mpitondra teto Madagasikara tamin'ny 69 no efa ny mpitolona tamin'ny 72 dia moramora koa nazahoana an'io ilzepars efa asika hatramin'izay fa tsy tidina tsony fa io manko zany a nirirarira izy tatiariana dia zao amin'ny efarany ka androany atsika zao mpimantaninareo hoe ahoana ny hevitrinareo a zay dia anatin'ny olona hoe mangataka ny verenty io zavatra eo ho an'ity tanindrazana ity satria nini zavatra tenenina atsika io fa tsy an'ny frantsay. Ny tantara tsy fanadino feno valo amby efapolo taona androany ny tolona nitakian'ny mpianatra malagasy fanovana samihafa nisiny hetsika goavana tamin'ny taona 2 sy 7 sy arivo ndao iverenana kely ny zavantranga tao anatiny ity fanadidiana izay nitotosainy vola ravoavy sy tsirakotoarsan ity. Feno valo amby efapolo taona androany sy ny tolona ny 3 sy 7 sy arivo tolona izay nitakiny ny mpianatra malagasy fanovana samihafa voalohany tamin'izany ny fitakina ny fitoviana saty eo amin'ny mpianatra ho mpitsabo teo ihany koa ny fitakina ny ampidirana amin'ny fandaram-pianarana ny tantarany Madagasikara sy ny fanovana ny fandaram-pianarana ifanaraka amin'ny toetsaina malagasy. Ny datin'ny trezime a no nitifirana ireo le mpianatra teo amin'ny kianjany 3 eo anoloana ny lavan'ny tanàna ary tamin'izany fotoana izany a no efa samborona ny mpianatra izay nivory teny akatso izay mitarika ny fitokonana hitambaram-behan'ny mpianatra sy ny oniversite ny samborona nentina tany Nosolava dia tany Nosolava ary teto any tifirina ka ny 3 zany a dia taty a milaza fanagadrana fisamborana ary fitifirana sy fandatsahandra ny mpianatra izay sy ny ray amandrenyny mpianatra izay mitaky ny famerenana an'ireo nogadraina tany Nosolava. Ny zavatra antranga zany a fa volana maromaro talohan'ireo a fotoana maromaro a no efa nanao fitakiana ny mpianatra ho dokotera tao be felatanana. Ny mpianatra ho dokotera ho be felatanana dia tsy mitovy sato tamin'ny mpianatra ho dokotera teny akatso dia nitaky ireo a atao mitovy sato fa tsy atao ohatra ny saty ny taloha intsony hoe dokotera hafa malagasy hafa mahazo fampianarana hafa no mitsabo ny malagasy fa ny mpianatra teny akatso a dia hitsabo a ny sokajina malagasy hafa fa tsy nitambany vohitra. Raha tolo ny mpianatra no ny andohan'ny hetsika tamin'ny 2017 dia nivadika ho politika izany avy eo ary nefara tamin'ny firodanina ny repoblika voalohany ny 30 Desambra 5 sy 7 valo amby efapolo taona tsioriana ny tolo ny 2017 misy ny tanteraka ny fitakiana ary mbola betsaka ny fanovana tsy tanteraka araka nambarany Maître Willy Razavinjatovo anisan'ny mpitolona tamin'ny 2017. Ny antona mety any voninkazo io zany voalohany indrindra ho symbole zany a hoe fahatsiarovana sy fanome voninahitra ireo nalatsaka ny ainteto amin'ity toerany itya zay maty ho an'ny tanindrazany sy ho an'ny indrindrindrindra tamin'ireo fotoana y mbola tsy teresaka hoe tanindrazana zany fa hoe ho an'ny fampianarana sy ny fianarana ary malagasy tsisy resaka politika zany fa amin'izao fotoana izao zany a
ny toinao zanao inona zavatra hita tamin'izay de hoe betsaka ny zavatra efa tanteraka ka nefa kosa mbola be diabe mbola tokony toinana satria ny tantara tsy voatanteraka hatramin'izao fotoana izao a de mbola tsy vita zany tika fa tokony mbola hitoy ihany a ataonareo atiarina atao ny taranaka atiarina satria be diabe ny zavatra hoe mitakina nefa mbola tsy tafita fa betsaka koa ny vita sy ny tsara. Ireo mpitolona tamin'ny 2070 dia nahatsiaro manokana ireo lavo tamin'ny hetsika 13 2070 ary nametraka fehezam-boninkazo ho fanamarian'izany teny amin'ny kianjany 13 Analakely. Taorian'izay dia nisy ny famelabelaran-kevitra no tanterahany ireo mpitolona 2070 teny Ambatonakanga nanaovan'izy ireo fampatsehivana ny tena zava-nisy momba ny tolona tamin'ny 2070 Ade izay ny tompoko lasy tompoko vavy no netiko indray nanakato no tanteraka ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'ity aliny ity mankasitraka anao izay nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny velomandrapitafa indray tompoko lasy tompoko vavy.